Tu es saint, trois fois saint, Dieu tout-puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Amen. Alléluia, Alléluia, gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Alléluia, Alléluia, gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Alléluia, tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Amen. Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Alléluia. Tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau, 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 louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu Tout-Puissant, éternel. Louange à l'agneau, Menjalani. Amen. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Amen. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Olon'efatra amby 20 mbila hoe. Masina, Aleloia. Ny anjely koa mihira hoe fa masina. Masina, Aleloia. Ny olom-boavonjy mihira fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Ray ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, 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 Ray ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, Masina, Masina. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Olon'efatra amby 20 mihira hoe. Masina. Masina. Aleloia. Ny olom-bo avonjy mira fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Rainay ô, masina. Jesosy ô, masina. Fanahy ô, masina. Masina, masina. Rainay ô, masina. Jesosy ô, masina. Fanahy ô, masina. Masina, masina. Masina ny Tompo, masina ny Tompo, masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, masina ny Tompo, masina ny Tompo Andriamanitra. Aleloia, aleloia, aleloia. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Izy irery ihany no masina. Izy irery ihany no deraina. Izy irery ihany no ankalazaina. Tsisy masina toa an'Andriamanitra. Tsisy masina toa Azy. Miarahaba anareo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho an. Anio talata faha 12 ny volana avril 2026. Ry hava-malalana, ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Isaorantsika lehibe Jesosy satria mbola afaka mivory toy izao isika. Mbola afaka isika hiantso ny Tompo hitady Azy araka ny hira izay henontsika teo an, dia dera ho an'Andriamanitra, Izy no omem-boninahitra. Izy irery ihany no ilay Masina. Ny fahamasinan'ny Tompo izany no tian'ny Tompo ho tsapantsika tsirairay avy anio. Na ny tamin'ny teny vazaha na tamin'ny teny gasy dia manambara ny fahamasinan'ny Tompo Andriamanitra. Tiany isika hahatsapa tanteraka ny fahamasinany ary tena hiaina ao anatin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia tiany isika hiaina ao anatin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Izay no tian'ny Tompo Andriamanitra ataontsika tsirairay avy izay manaraka Azy. Satria masina Izy dia tiany isika ho masina ho toa Azy ihany koa. Ry havana hivavaka aloha isika hidera an'Andriamanitra hankalaza Azy, araka ny nambarako teo hoe ny fahamasinany sy ny fahamarinany no tadiavintsika satria izay no baikon'ny Tompo amintsika. Ka hivavaka aloha isika, hidera Azy, hankalaza Azy, hiantso ny Tompo, hiantso ny Tompo hanatrika antsika tsirairay avy amin'ny toerana misy antsika. Hangataka Aminy isika, tena hanatrika antsika ny Tompo a, mba hanatrika, mba hanatrika antsika ny Tompo a, fa mba tsy ho isany izay ratsy isika, satria raha ohatra ka ny Tompo tsy mijery antsika dia araka ny teny ao amin'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy mihaino ny mpanota Andriamanitra, ary tena misy Rindrina mihitsy mampisaraka antsika amin'Andriamanitra antsika raha mpanota isika. Ka izany fahamasinan'Andriamanitra izany izay ambarany amintsika anio no iantsoantsika Azy mba ho masina isika hanantona Azy. Ataovy ny vavakanao, miderà Azy, asandrato sahady Izy amin'ny fanahy, amin'ny fanahy fa velona ny Tompo Andriamanitra antsika. Hivavaka isika Tompoko. Ray malala ô misaotra midera mankalaza Anao. Misaotra Ray satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a no afahanay Jesosy a tonga eto amin'izao andro alina mangina izao. Tompo malala ô tonga eto izay hivavaka Aminao. Tonga eto izay Tompo malala ô hiantso ny anaranao. Satria Ianao no Rainay, Ianao no Andriamanitray, ka indreto izay Jesosy aho manatona Anao, na dia tsy mendrika aza, na dia ratsy ara Jesosy aho, dia indreto izay mitady Ianao fatratra. Tompo malala ô, aoka Ianao hisandratra amin'ny fiainanay tsirairay avy izay manatrika eto. Amboary izay Jesosy, avao izay Jesosy aho. Ka aoka izay Tompo malala ô tsy hisaraka eto raha tsy efa nahazo hery avy aminao raha tsy efa nahazo hery avy aminao ary koa raha tsy efa novainao ho vaovao ny fonay sy ny fanahinay. Tompo malala ô manasa anao izay midira amin'ny tokantranonay tsirairay avy, midira amin'ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy a. Aoka ny Fanahy Masinao no hanatrika anay eto, aoka ny Fanahy Masinao no hiasa aminay tsirairay avy eto ka tena hahita tokoa ny fahamasinanao izay Jesosy malala ô, ka mangataka ny fanatrehanao. Aoka Ianao Jesosy a, handravarava ihany koa ny asan'ny fahavalo izay mitady hanelingelina anay, izay mitady hanafika anay. Ka raisinay Tompo ny hery sy fahefana, raisinay ny hery sy fahefana Jesosy a, androahanay ny asa matin'i Satana rehetra, ny asan'ny fahavalo rehetra, ka miara-anao sy Zeva Nazareta no andidianay sy androahanay ny asa matin'i Satana rehetra dia Fodora inambano izany Jesosy, miveran-davaky ny hery izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, f'efa resy ny asan'ny fahavalo, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, davaky ny helo ny plasinareo. Rànao Jesosy mandravarava ny fahavalo rehetra izay manampin-tsofina, manampina fanahy, dia fodoraina amin'ny rànao izany Jesosy, davaky ny helo ny plasinareo, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ny fanahy mpamitaka rehetra, Ny devoly mpanafatra miala amin'ny tenanay miala amin'ny ankohonanay dorona amin'ny ràn'i Jesosy miala amin'izao fivoriana masina izao potehina amin'ny ràn'i Jesosy ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy miala ianareo miala ny devoly Belzeboba sy ny fongony rehetra dorona amin'ny ràn'i Jesosy ravana amin'ny ràn'i Jesosy miala devolin'ny fahatezerana devolin'ny fankahalana devolin'ny fanafiana rehetra tsisy ambina fa potehina amin'ny ràn'i Jesosy ravana amin'ny ràn'i Jesosy efa resy ianareo miala nareo miala devolin'ny losifera dorona amin'ny ràn'i Jesosy Fanana Jesosy lavaky ny helo ny place-nao fa resy ianao miala devoly menarana ela dorana amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy lavaky ny helo ny place-nao miala ny devoly izay mitondra faharatsiana rehetra dorana amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy miala devoly aloky fahafatesana potena amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tenanay potipotena amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy rà Jesosy mandravarava manapotika fahavalo rehetra fetsy ankehitriny fetsy ankehitriny mandravarava Valo rehetra miala nareo miala devoly ny dragona dorana am rà Jesosy ravana am rà Jesosy dorana am rà Jesosy miala ny devoly ny fanompoan-tsampy izay manafinafika anay tsisy ambinina vava ratsy rehetra izay lefa ny fahavalo dia tsisy ambinina izany fa fodoraina am rà Jesosy efa resy anareo ny ozona rehetra dia tsisy mahakasika anay tsisy mahakasika ny ankohonanay fa efa resy anareo fa dorana am rà Jesosy ravana am rà Jesosy miala ianareo devoly ny accident devoly mpamono olona potehina am rà Jesosy Ravana am ra Jesosy, devoly mpitondra aretina, dorana am ra Jesosy, ravana am ra Jesosy, lavaky ny helo ny place nareo, tsy manan-kery f'efa resy anareo, ra Jesosy mandravarava, ra Jesosy mandravarava, dorana am ra Jesosy, miala devoly ny mpamosavy izay manafika ko miala ny écran, miala ny asan'Andriamanitra dia potehina am ra Jesosy, ravana am ra Jesosy, efa resy anareo, dorana am ra Jesosy, dorana am ra Jesosy, miala ianareo, ny asa matin'i satana any ambadibadika any, any am doany any, am vava izay avoaka rehetra, izay hozatra tsisy ambiny izany fa Tena am rà Jesosy ravana am rà Jesosy ny flèche rehetra tsisy makasika anay fa dorana am rà Jesosy efa resy nareo rà Jesosy mandravarava rà Jesosy mandravarava davaky ny helo ny place nareo ka misaotra anao Jesosy a mangatany rà Jesosy andrakotra anao amizay a sy ny manodidina anao mangatany rà Jesosy mangataka ny rànao zay Jesosy a andrakotra anay tsirairay avy rakofy Jesosy am rànao Jesosy ny toerana misy anay rakofy am rànao Jesosy ny tenanay, angataho ny Tompo mihitsy ny tenanao mihitsy rakofa Jesosy ny rany, ny tenanao mihitsy. Mangataka amin'ny ranao Jesosy a, handrakotra anay. Rakofy amin'ny ranao izay Jesosy a, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy, ny tenanay, ny momba anay manontolo Tompo ô, rakofy amin'ny ranao Jesosy a, rakofy amin'ny ranao Jesosy tahaka ny tamin'ny andro zanak'Israely Jesosy a, izay nanisy rà teo am-baravaran'ny tranony. Rakofy amin'ny ranao izay Jesosy a, ho eo ambanin'ny tana maherinao ka misaotra Jesosy a. Aoka Jesosy ny Fanahy Masinao no hiditra hiasa eto. Aoka Ianao Fanahy Masina no hitarika anay. Aoka Ianao Fanahy Masina no hampiteny ahy. Aoka Ianao Fanahy Masina no hikasika zanakao tsirairay avy. Hanova ny tsirairay avy Jesosy satria izay no tadiavinay Tompo ô. Mba ho faly amin'ny Anao Jesosy satria Ianao no Andriamanitray ary tsisy toa Anao. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy ampianaro ry Fanahy Masina. Aoka koa Ianao hampibebaka anay rehefa avy eo ka misaotra Fanahy Masina, misaotra Ray malala ô. Ny voninahitra ho Anao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahanay sy ametrahako izany vavaka izany Tompo ô. Aleloia aleloia aleloia. Amen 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 amen. Amen. Ry hava malala ao amin'ny Tompo a, ny ny tenin'Andriamanitra izany a, izay hoentiko fohy eto a, dia araka ny teny teo a, ny amin'ny hira, azafady fa alako le chargeur a, azafady. Nihetsika kely ny telefaonina. Araka ny hira izay henontsika teo dia manambara ny fahamasinan'Andriamanitra. Amen, amen, amen. Ry havana, io fahamasinan'Andriamanitra io dia tena takian'Andriamanitra amintsika mihitsy izany io, satria Izy Andriamanitra, Izy no ilay Masina. Ka raha masina Izy, izay antsointsika hoe Ray, dia tokony hanao ahoana koa izany isika? Amen. Tokony ahoana, tokony hanao ahoana koa izany isika ny toe-piainantsika? Tokony ho masina ihany koa isika. Ho raisintsika ny verset vitsy an, dia io an no hibebahantsika izany rehefa avy eo. Tondrasantsika ny tenantsika atrehan'Andriamanitra. Marina ve fa tonga teto ihany ireo verset ireo fa averintsika satria hampiova antsika ary nampahatsiahivin'ny Fanahy Masina izany amintsika anio dia mbola raisintsika ihany satria tiany isika tena hoe hankatoa Azy. Ao amin'ny Levitikosy toko faha-19, vakintsika ny andininy voalohany sy ny faharoa ihany. Fa ok ianao afaka mamaky ny complet ianao raha ohatra ka manam-potoana dia afaka vakianao tanteraka momba ny amin'ny fomba izany tiavan tiavan'Andriamanitra izany, tian'Andriamanitra hanompoana Azy, ny fomba tian'Andriamanitra ny hoe hanompoantsika Azy hoe manahoana moa. Dia afaka vakianao miadana izany io Levitikosy toko faha-19 manontolo io izany. Fa anio raisintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa satria mbola handray verset hafa tsika hanampiantsika an'io izany. Eto izany ny atao amin'ny Levitikosy toko faha-19 andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa dia mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, ny titre aloha dia hoe Ny fomba tian'Andriamanitra hanompoana Azy. Andininy voalohany. Ary ny Tompo niteny tamin'i Mosesy hoe, Mitenena amin'ny fiangonana manontolo, dia ny zanak'Israely hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho, Tompo Andriamanitrareo. Amen. Io teny io ry havana dia na hoe fohy ary an, ny tenin'Andriamanitra momba an'io an, ny amin'ny fahamasinany an, dia goavana be io teny io. Ny tenin'Andriamanitra rehetra dia goavana be avokoa. Eto izany ny Tompo Andriamanitra antsika dia miteny amintsika Izy izany. Marina fa ny teny eto an, dia teniny tamin'i Mosesy an, hoentiny eto hoentin'i Mosesy an, hiteny amin'ny fiangonana manontolo. Isika izao no fiangonan'Andriamanitra, itsika isam-batan'olona. Ho antsika izany ny teny amin'izao vaninandro izao, ho antsika izay zanaky ny Tompo. Ny Tompo mihitsy izany no miteny amintsika anio hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Ny Tompo mihitsy no mibaiko antsika mba ho masina isika. Mba ho masina isika. Ry havana, raha ny Tompo no mibaiko, miteny hoe aoka ho masina ianareo. Rehefa mibaiko ny Tompo dia tokony ho tanterahantsika, satria raha tsy manaraka ny teniny isika dia tsy ho tafiditra any lanitra mihitsy, tsy ho tafiditra any an-danitra mihitsy. Mila ny fahamasinantsika izany ilay Andriamanitra tompointsika. Mila antsika Izy ho masina ho toa Azy. Mazava be mihitsy ny teniny hoe aoka ho masina ianareo satria masina ao Tompo Andriamanitrareo. Amen. Izy izany masina. Dia isika raha te ho any an-danitra hody any aminy rehefa tonga ny fotoana ialantsika ety, mila koa tsika masina ho toa azy. Amen. Manaova amen raha ohatra tena hoe raha tena hoe d'accord ianao amin'ny tenin'Andriamanitra izay tonga eto. Tian'Andriamanitra antsika ho masina ho toa Azy, satria raha tsy masina isika dia tsy tafiditra ny lanitra, ary tsy hahita ny Tompo. Amen. Any amin'ny bokin'ny Hebreo no manambara an'izany. Hebreo toko faha-12, andininy faha-14. Izay mahatonga an'Andriamanitra miteny ato amin'ny bokin'ny Levitikosy hoe aoka ho masina ianareo, Aoka ho masina ianareo. Izany hoe tena hoe teneno mihitsy hoe aoka izany ho masina izany isika. Aoka ho masina isika. Satria hoy izy an, Izy izany, Izy, Izy ilay Tompo Andriamanitra antsika, Izy masina. Izay no ilainy antsika ho masina ihany koa. Izay no ilainy antsika ho masina ihany koa. Dia avy eo any bokin'ny Hebreo an, izay nomeko teo ny verset an, Hebreo toko faha 12 an, andivo faha 14 an, atao vakintsika ihany ny teny an. Hebreo toko faha 12 an, andivo faha 14 an, dia mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra, ary koa fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Hitanareo izany? Eo amin'ilay tapany faharoa, io ilay fahamasinana fa miverina indray. Ao anatin'ny fahamasinana izany an, ny fihavanana amin'ny olona rehetra. Amen. Jerevo ny tenin'Andriamanitra eto manambara tsara ny andininy 14 hoe miezaha mitady fihavanana amin'olona rehetra. Hatreo aloha tsika izao. Mila izany isika, mila isika mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Amen. Izany hoe tsy manana fahavalo izany. Amen. Tokony tsy manana fahavalo isika. Tokony tsy hanam-pahavalo isika. Mila antsika mitady, mila antsika miezaka mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Amen. Rehefa tsy azo ihavanana moa ilay olona dia avelao izy. Avelao. Miezaka ianao mihavana amin'ny olona fa rehefa tsy mety dia apetraka. Izay ilay izy. Nefa kosa mila mitandrina. Tsy hoe akory hoe hihavana amin'ilay olona ianao dia hanaiky hanao fanao izao tontolo izao. Eo izany ilay hoe mila mitandrina be tsika satria afaka mihavana amin'ny olona rehetra. Mazava be tena Andriamanitra hoe miazaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra, amin'ny olona rehetra. Ary koa fahamasinana, hitanareo? Tonga ilay teny hoe fahamasinana. Mitambatra ireo roa ireo, miaraka izany ireo. Na mitady fihavanana amin'ny olona isika, tsy maintsy isika mitandrina ny fahamasinantsika ihany koa, tahaka ny baikon'Andriamanitra ary amin'ny bokin'ny Levitikosy. Izy mihitsy no miteny izany ao amin'ny Levitikosy. Izy no mandidy antsika hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Dia ato amin'ny bokin'ny Hebreo, tsika miezaka mitady fihavanana amin'ny olona rehetra, nefa mila tsika mitana ny fahamasinantsika. Amen. Misaotra Fanahy Masina. Mila tsika mitana ny fahamasinantsika, fa tsy akory hoe hitanao zao le olona fa mijangajanga, dia na dia hoe miresaka aminy ianao, dia manaiky, hay, mety mihitsy ny ataonao ka, mety mihitsy ny ataonao. Tsia tompoko. Tsy any mihitsy ny tian'Andriamanitra hampahalalana antsika fa mihavana amin'ny olona fa tsy manao fanao izao tontolo izao. Mitana ny fahamasinantsika isika. Amen, amen. Mitana ny fahamasinantsika isika. Tsy mankasitraka ota tahaka ny Tompo ihany koa. Satria tsika zanak'Andriamanitra dia mandà, mandà tsy mankasitraka ota intsony rehefa tena mitana fahamasinana ao amin'i Jesosy. Satria raha ohatra isika ka tsy manam-pahamasinana dia ny toy ny tenin'Andriamanitra manambara hoe, andininy faha-14 ihany ato amin'ny Hebreo toko faha-12 dia hoe, Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Hitanareo izany? Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Izay no nahatonga ny Tompo Andriamanitra ry amin'ny Levitikosy niteny hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Izay no mahatonga ato amin'ny Hebreo miteny tsara antsika hoe fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Mila antsika manana fiainam-pahamasinana tompoko, anatiny sy ivelany. Mila isika manana fiainana am-pahamasinana anatiny sy ivelany. Satria tsy ho tafiditra any lanitra mihitsy ka tsy hahita ny Tompo mihitsy tsika raha ohatra ka tsy manam-pahamasinana. Mazava be ny teny eto, mazava be mihitsy ny teny eto an! Tena hoe fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Any an-danitra dia fahamasinana. Ao amin'ny bokin'i Isaia toko fahenina izay dia manambara araka ny hira teo raha naheno tsara ianao ny hira amin'ny teny gasy an, izay nomen'ny Tompo an'i Ho Avy Jesosy an, dia manambara ny amin'ny hoe masina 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 Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao. Henika ny voninahiny ny tany rehetra. Any an-danitra io, Isaia toko fahenina, afaka vakianao manontolo ny toko fahenina amin'i Isaia. Satria manambara ny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra ireo zavaboary rehetra, ireo asan-tanan'Andriamanitra dia midera an'Andriamanitra amin'ny fahamasinany, amin'ny fahamasinan'Andriamanitra. Dia isika koa izay nataony asan-tanany, isika koa izay olombelona noforoniny dia tsy maintsy tompoko manam-pahamasinana isika izay vao tafiditra ny lanitra. Amen. Tsy maintsy tsika manam-pahamasinana vao tafiditra ny lanitra. Tsy azontsika amboarimboarina mihitsy izany ny lalana mankany an-danitra. Fa jeraintsika masina, jeraintsika tsy masina. Ao amin'ny Apokalypsy farany novakintsika dia hivavaka isika. Apokalypsy toko faha 22 dia hovakintsika ny andininy faha 11. Efa tonga teto ihany koa io verset io an. Dia aorianan'io dia hivavaka isika. Tena hoe hibebaka amin'ny Tompo raha ohatra ka tsy nahatsapa ianao hoe tsy nisy fahamasinana teo amin'ny fiainanao. Apokalypsy toko faha 22 andininy faha 11. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Izay manao ny tsy marina dia aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Izay maloto dia aoka mbola haloto ihany izy. Fa izay marina kosa dia aoka mbola hanao ny marina ihany izy. Azafady. Ary izay masina dia aoka mbola hihamasina ihany izy. Amen. Ry havana, raha ohatra izany ianao mahatsapa ny tenanao fa manao ny marina, dia aoka hanao ny marina ihany ianao. Tohizo ny fanaovana ny marina satria mazava be ny teny eto. Ilay anjely nirahan'Andriamanitra niteny tamin'i Jaona nampahafantatra ny ho avy no niteny eto. Izany hoe matoa ilay anjely niteny, Andriamanitra no miteny avy amin'ny Andriamanitra no miteny avy amin'ny alalan'ilay anjely. Matoa Andriamanitra izany niteny an'io teny io dia misy izany ny marina ary misy izany masina. Dia aoka hijoro tsara rehefa tsapanao hoe manao ny marina ianao. Aza miovaova. Rehefa manao ny masina, rehefa ohatra ka anatin'ny fahamasinana koa ny fiainanao, rehefa masina ny fitondram-piainanao dia tohizo hatrany, mandrosoa bebe kokoa ho masina ihany. Amen. Mandrosoa bebe kokoa ho masina ihany, satria mazava be ny tenin'Andriamanitra amin'ny fahamasinana hoe, ary izay masina dia aoka mbola hihamasina ihany izy. Amen. Eto tompoko dia olombelona velona no ambaran'ny fahamasinana eto, fa tsy olona efa maty. Tsy tahaka ny fitenin'olona hoe i masina zao na masina zao, tsia tompoko. Itsika velona no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Itsika velona. Ka raha masina ny fitondram-piainanao dia aoka mbola hihamasina hatrany hatrany. Jerevo fa mampatahotra ny teny satria ambarany tsara mihitsy hoe izay manao ny tsy marina dia aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Amen. Tena mampalahelo izany. Izay manao ny tsy marina dia aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Fahaverezana anefa io an, fahaverezana io an. Rehefa manao ny tsy marina dia afobe no miandry, afobe no miandry. Dia ny tohin'ny teny dia hoe izay maloto dia aoka mbola haloto ihany izy. Amen. Hitanareo izany? Ny olona anatin'ny fahalotoana izany, anatin'ny faharatsiana dia hoe aoka mbola hanao an'izany ihany izy izany. Aoka mbola haloto ihany izany. Ry havana, ratsy dia ratsy izany. Aoka isika ao anatin'ilay teny hoe eto ambany hoe fa izay marina kosa dia aoka mbola hanao ny marina ihany izy. Amen. Manaova amen. Manaova ny marina tompoko. Manaova ny marina mba ho tafiditra any an-danitra satria ny marina sy ny masina ihany no ho tafiditra any an-danitra. Tsy tafiditra any an-danitra isika raha ohatra ka tsy mianaty ny fahamasinana. Na koa tsy manao ny marina. Raha tsy manao ny marina isika dia tsy tafiditra any lanitra mihitsy. Dia eto izany dia hoe ary izay masina dia aoka ho dia aoka mbola hihamasina ihany izy. Amen. Mazava be tompoko ny teny. Na koa izany an, manao ny marina. Ny manao ny marina ihany no tafiditra ny lanitra. Fa raha manao ny tsy marina isika dia tsy ho tafiditra ny lanitra. Dia eo koa ny amin'ny fahamasinana. Rehefa masina isika dia aoka mbola hihay masina ihany. Aoka mbola hihay masina ihany mba ho tafiditra ny lanitra. Satria misy tompoko an, ny afobe misy ny fahaverezana. Ary misy ny ho very, misy ny ho very mandrakizay. Zava-doza anie ny fahaverezana mandrakizay, zava-doza izany. Eo amin'ny andininy faha 15, hovakintsika ny amin'ny andininy faha 15, ato amin'ny Apokalypsy toko faha 22 an. Fa any ivelany ny alika, ny mpanao ody ratsy, ny mpijangajanga, ny mpamono olona, ny mpanompo sampy, ary izay rehetra tia lainga sady mandainga. Amen. Ry havana, any ivelany, any amin'ny farihy afo izany. Any amin'ny farihy afo izany. Ao amin'ny toko faha-21, andininy fahavalo dia manambara mihitsy ny amin'ny atao hoe afo sy solifara. Andininy faha-8 ato amin'ny Apokalypsy toko faha-21 Manatsoso Tompo. Fa ny osa, ny tsy mino, ny vetaveta, ny mpamono olona, ny mpijangajanga, ny mpanao ody ratsy, ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy solifara. Izany no fahafatesana faharoa. Amen. Hitanareo izany? Ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy solifara. Any ny hiafaran'izay tsy mankatò an'Andriamanitra sy manao ireo toetra ratsy rehetra ireo. Any ny hiafaran'ny olona tsy marina. Any ny hiafaran'ny olona tsy masina. Any anatin'ny farihy mirehitra afo sy solifara. Izany no fahafatesana faharoa. Amen. Zava-doza izany Tompo. Zava-doza izany. Fa tokony tsika tena hoe hitady ny Tompo bebe kokoa ary hiala amin'ny fanao ratsy rehetra ety ambonin'ny tany satria misy ny helo. Misy ny helo Tompoko. Misy ny helo. Efa nahita ny helo aho ka zava-doza ny any amin'ny helo. Enga anie mba tsy ho very any amin'ny helo ny fanahinao. Enga anie mba tsy ho very any amin'ny helo ny momba anao. Satria zava-doza ny helo tompoko. Tsy ho zakan'ny olombelona izany. Fa ny helo dia nataon'Andriamanitra ho an'ny bibidia, ho an'ny fahavalo, ho an'i Satana sy ny forongony, fa tsy ho antsika zanak'Andriamanitra mihitsy. Nefany moa ahoana moa no hoe ahafahan'Andriamanitra hiaro anao raha ohatra ka ianao ihany no manakana tsy hiditra any an-danitra, izany hoe tsy mankatò an'Andriamanitra. Fa ny helo dia tsy nataony mihitsy ho antsika zanak'olombelona, fa nataony ho an'ny fahavalo. Ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko faha-20 andininy faha-10 no manambara an'izany. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo io dia hivavaka isika. Ary ny devoly izay namitaka azy dia natsipy tany amin'ny farihy afo sy solifara, izay misy ilay bibidia sy ilay mpaminany sandoka koa, ary ampijaliana andro aman'alina mandrakizay mandrakizay ireo. Amen. Hitanareo izany? Io toerana io an, dia tsy nataon'Andriamanitra mihitsy ho an'olombelona. Fa rehefa tsy mankatò an'Andriamanitra ny zanak'olombelona, rehefa tsy mianatin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana, dia any ny hafarany, any ny hafarany. Ka aoka isika tena hoe hangataka ny famindram-pon'ny Tompo mba tsy ho very any amin'ny helo ny momba antsika tompoko. Andohalika isika ho an'izay afaka mandohalika hitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy. Fa raha tsy afaka mandohalika moa ianao, ny Tompo no mahita ny tsy fahasalamanao. Fa raha afaka ianao mandohalika dia aoka mihitsy handohalika eo anatrehan'ny Tompo, hangataka ny famindram-pony mba hamelany antsika ary indrindra hibebahantsika mihitsy ny amin'ny momba antsika tsirairay avy. Andao ara tompoko a, andohalika isika aoka hivavaka amin'ny fanahy ianao a, amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, amin'izay aho tena mihaona amin'ny Tompo ny fanahinao. Andao ara tompoko. Hita eo amin'i Jesosy ny momba anao. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izay Jesosy. Ny amin'ny Teninao Jesosy a, izay tonga taminay anio Jesosy. Satria Tompo ô, tianao izay masina ho toa Anao. Tianao izay ho masina toa Anao Yeshua. Satria Andriamanitra masina Ianao. Andriamanitra tsy tia loto Ianao. Andriamanitra tsy tia ratsy Ianao. Ka indreto izay Tompo ô, miantso ny anaranao. Mandohalika eo anatrehanao izay Jesosy a, izay afaka mandohalika. Mandohalika izay Tompo ô, miantso Anao, Tompo Andriamanitray. Ianao ilay Andriamanitra masina ao an-danitra ao. Ianao ilay Yeshua Mashiah, nanolotra ny tenanao ho anay, tonga tety ambon'ity tany ity Ianao. Ka misaotra Anao izay, Yeshua. Misaotra Anao ny amin'ny fitiavan-dehibe. Misaotra Anao ny amin'ny famonjen-dehibe izay nataonao ho anay, na dia tsy mendrika aza izahay. Jesosy Tompo ô, indreto izahay. Amboary izay mba ho masina ho toa Anao. Satria ny Teninao, Ray ô, dia izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita Anao. Tsy hahita Anao raha tsy manam-pahamasinana izahay. Mangataka Aminao izay Tompo, sasao amin'ny Rànao soa ny momba anay manontolo, ny tenanay manontolo, ny taovanay manontolo, ny fanahinay. Sasao amin'ny Rànao Jesosy. Sasao amin'ny Rànao Jesosy. Mba hadio ho Anao izahay. Mba hadio ho Anao izay Jesosy. Tompo malala ô, mamelà anay, mamindrà fo aminay Jesosy, satria ratsy foana ny fisainanay, raha vao mifoha izay Tompo ô, dia efa ratsy ny fisainanay zanak'olombelona. Tsy mendrika izay Jesosy a. Tsy masina izay Tompo ô, ary tsy marina izay. Ka mifona Jesosy. Mifona Jesosy a. Sasao amin'ny rànao izay Jesosy satria tsy te ho very any amin'ny farihy afo. Mangataka aminao Ray satria ny teninao dia mazava. Mitaky Ianao mba ho masina izahay satria masina Ianao Tompo Andriamanitray. Tompo malala ô, mamindrà fo aminay tsirairay avy. Amboary izay, avaozy izay, vonjeo ny asan'ny tananao. Vonjeo izay Jesosy, afao izay amin'ny tsy fahamendrehanay tsirairay avy. Diovy Jesosy ny masonay, ny fijerinay, sasao amin'ny rànao soa. Sasao amin'ny rànao soa ny masonay, mba hijery am-pitiavana, mba hijery mendrika tahaka ny fijerinao izay. Satria Ianao no modely Jesosy ô. Ianao no modelinay Jesosy ô. Diovy ny masonay Tompo. Diovy ny masonay zanakao mba hijery mahitsy, mba hijery mendrika toa Anao. Mba hitia Jesosy. Mba hitia ny olona rehetra Jesosy. Ok Ianao hanala ny toetra tsy mendrika rehetra aminay zanakao tsirairay avy. Sasao Jesosy ny masonay tsirairay avy. Sasao Jesosy ny sofinay ihany koa amin'izay renesinay Jesosy. Ok Ianao hanadio ny sofinay Jesosy mba hihaino toy ny fihainonao Jesosy a ny sofinay ka hihaino ny Teninao, hihaino ny fiderana Anao, hihaino ny fibebahana izay ataonao aminay Jesosy a, izay tianao ataonay. Hihaino ny fananarana avy aminao Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy. Amboary ny sofinay hihaino Jesosy. Hihaino Anao Jesosy, mba aizanay mibebaka Jesosy a, eo anatrehanao. Mba aizanay mankatoa Anao Jesosy a. eo anatrehanao. Sasao ny sofinay amin'ny rano soa. Sasao ny sofinay amin'ny rano soa Jesosy. Tompo malala o, mangataka aminao Jesosy. Diovy ihany koa Jesosy ny vavanay. Diovy ny vavanay Jesosy a, mba hadio ny amin'ny fiteninay izay. Mba hadio Jesosy ny amin'ny Teninay. Sasao amin'ny rano soa Jesosy ny vavanay. Mba izanay miteny araka izay sitrakao Jesosy a. Mba izanay Jesosy a manao izay tianao. Tompo malala o. Ka Ianao Jesosy no voatoninay, Ianao Jesosy no derainay, Ianao Jesosy no ambaranay Jesosy a. Sasao amin'ny ranao ny vavanay. Sasao amin'ny ranao ny vavanay Jesosy a. Ary asio fiambenana Tompo ny vavanay mba tsy hanotanay Aminao. Satria i Davida mpanomponao Jesosy dia nangataka taminao hoe asio fiambenana ny varavaran'ny molotro ka aoka Tompo ho aminay koa izany. Mangataka aminao Jesosy hanisy fiambenana. amin'ny varavaran'ny molotray. Tompo malala o, mila Anao izahay. Mila Anao izay Jesosy a, satria Ianao no mampahamasina anay. Ianao no afaka manova anay. Ianao no afaka manadio anay. Ianao no afaka manasa anay amin'ny ranao soa Jesosy. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Ny tananay, ny tongotray Jesosy a, diovy amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy a, ny tananay, ny tongotray Jesosy. Izay nokasihanay Jesosy a, ka nandoto anay Tompo ô, ok Ianao andoro Jesosy a, izay rehetra amin'ny tananay sy izay nalehan'ny tongotray Jesosy. Sasao Jesosy a amin'ny ranao izay mba ho masina toa anao Ray o satria baikonao izany. Baikonao izany Ray malala o ho anay zanakao. Ho anay zanakao Ray malala o. Amin'izay ho tafiditra ny lanitra izay rehefa hiala ety. Diovy koa ny taovanay tsirairay avy. Aoka ny ranao hanadio ny taovanay tsirairay avy. Sotroinay ny ranao Jesosy hanadio ny taovanay. Sasao amin'ny ranao izahay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy o. Aoka ianao hanadio anay tanteraka ny taovanay tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny lalan-dranay. Aoka Tompo o, lalan-dranay Tompo hadio. Aoka ny ranao no hikoriana ao amin'ny lalan-dranay satria zanakao izay. Zanakao izay Jesosy ô. Zanakao izay Jesosy ô, ka aoka Ianao hanadio anay amin'ny rano soa. Ianao no mpamindra fo sy miantra Jesosy. Ianao no mpanavao Jesosy Tompo. Ka sasao amin'ny ranao izay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy Tompo. Aoka ny ranao handoro ny aretina rehetra izay mitady hiforona ao anatinay. Ianao no manapotika Jesosy a! Ny loharanonkaretina rehetra izay mitady hiforona ao anatinay. Ianao irery ihany no Mpamonjy sy Mpanafaka anay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny taovanay manontolo Jesosy a! Ny ao anatinay tsirairay avy. Mangataka ny famindram-ponao. Jesosy Tompo ô, mifona koa izay ho an'ny ankohonanay. Vavahinao ho an'ny ankohonanao raha manana ankohonana ianao. Tompo malala o. Mifona izay ho an'ny ankohonanay Jesosy a. Ok Ianao Tompo hamindra fo amin'ny vady aman-janakay. Mifona Jesosy ho an'ny ankohonanay tsirairay avy. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy koa Ianao. Sasao amin'ny rànao ny tsirairay avy Jesosy. Afaho Jesosy amin'ny fatopatotra rehetra Jesosy ny tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra amin'ny ankohonanay tsirairay avy Jesosy. Sasao amin'ny rànao Jesosy a. Sasao amin'ny rànao izy ireo. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy koa Ianao Jesosy. Mibebaka ho an'izy ireo izay Tompo malala ô. Mamindrà fo Ianao amin'ny tsirairay avy. Afaho Jesosy a. Amin'ny fahazarana ratsy rehetra. Afaho Jesosy amin'ny fatopatotra rehetra Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy hiditra an-tsehatra Jesosy a. Hanafaka ny ankohonanay tsirairay avy. Ianao no Mpamonjy tonga lafatra. Tompo malala o. Mangataka ny Fanahy Masinao. Fanahy Masina ho fenoy anao izahay. Angatao ny Fanahy Masina hameno anao sy hameno ny ankohonanao sy ny tokantranonao. Mangataha ny Fanahy Masina ianao, ilay Fanahy Masina lehibe indrindra. Angataho Izy. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Mangataka aminao Fanahy Masina, ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao ny momba anay manontolo mba tena andeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana izahay satria Ianao Fanahy Masina Ianao ilay Ray be fitia ka mangataka aminao Fanahy Masina. Amboary izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Avao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra ameno anay. Ok Ianao ameno anay. Omeo fahendrena izay fa tsy manam-pahendrena Fanahy Masina. Ok Ianao anome fahendrena anay mangataha fahendrena avy Fanahy Masina. Izay mangataka no omena hoy ny tenin'Andriamanitra. Eny, izay mandondona no hovaina ho Jesosy. Izay mandondona no hovohaina ho Jesosy. Ka mangataha amin'ny Tompo. Mangataka aminao Fanahy Masina o. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao hanome ilay Fanahy feno fitiavana ho anay. Aiza anay mitia. Ok Ianao hanome Fanahin'ny fahamasinana ho anay mba ho masina izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny fahamarinana. Ok Ianao hameno anay mba aizanay manao ny marina mandrakariva. Fanahy Masina. Ok Ianao hisolo vavanay ihany koa. Fenoy Anao izay. Ok Ianao hameno anay. Tariho ny lalanay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy mpitari-dalana. Tariho ny lalanay. Aizanay mandeha manaraka Anao. Fanahy Masina ô. Ok Ianao hanome koa fahatakarana anay tsirairay avy. Hatakaranay ny fahalehibiazanao Ray ô. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fanahy ny fitiavana. Ok Ianao hameno anay. Fanahy fanetren-tena. Ok Ianao hameno anay mba hanetry tena izay. Ok Ianao hameno anay Fanahin'ny fahazavana. Mila Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina o. Fenoy Anao izay Fanahy Masina o. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay. Mangataka aminao izay. Ok Anao hameno koa ny ankohonanay tsirairay avy. Ok Anao hameno ny tokantranonay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Mangataka ny famindram-ponao koa izay Jesosy ny amin'ny tanindrazanay. Ok Ianao hamindra fo amin'ny tsirairay avy Jesosy o. Mamelà ny tsirairay avy Ianao. Mibebaka izay ho an'ny gasy rehetra Jesosy a. Na aiza na aiza Jesosy a misy ny Malagasy rehetra. Eo koa Tompo zanakao eran-tany Jesosy a. Ok Ianao hamindra fo amin'ny tsirairay avy. Mibebaka ho an'izy ireny izay Jesosy. Tompo ô ireo izay reraka Jesosy ampaherezo. Ampaherezo Jesosy azy zanakao reraka Jesosy a n'aiza n'aiza no misy zanakao reraka. Ampaherezo Tompo ô. Ao koa Tompo ireo donam-pahoriana Jesosy. Ok Ianao ampahery Jesosy a. An'ireo donam-pahoriana Jesosy a. Ampangino Tompo ô. Ampangino Jesosy a. Ireo izay mijaly. Ok Ianao koa Tompo hanome an'ireo izay tsy manana, ireo tsy manam-pitafiana, ireo tsy manan-kialofana, ireo tsy manan-kohanina Jesosy ô. Ok Ianao hanome an'izy ireny. Jesosy ô. Mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao. Mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao Tompo ô. Ok Ianao hanome Jesosy izay mijaly. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy. Ok Ianao hiditra an-tsehatra. Hihaino Jesosy a. ireo izay mitaraina Aminao. Tompo ô, ao koa Jesosy raha tsy mahafantatra Anao, ao raha izay tsy mbola mahalala Anao Jesosy. Aoka Ianao Jesosy handefa mpiasa vao andeha amin'ny toerana izay mbola tsy tratra ny fitoriana ny anaranao Jesosy, satria ho avy Ianao. Aoka Ianao Tompo handefa mpiasa ahafahan'ny olona hahalala Anao Jesosy, mba hibebahan'izy ireo, mba hibebahan'izy ireo. Jesosy ô, Ianao irery ihany Andriamanitra tokana, Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra sy lehibe indrindra. Misaotra mankasitraka Anao Jesosy, satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao, ary tsisy toa Anao. Tompo malala ô, mivavaka ho an'ny tany koa izay Jesosy a, amin'izao korotana etsy sy eroa izao. Jesosy malala ô, arovy izay zanakao, arovy eo ambanin'ny tana maherinao. Aoka ny anjelinao hiaro anay tsirairay avy. Aoka ny anjelinao hitoby manodidina zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Aoka ianao hampahafantatra Jesosy a, izay tianao hampahafantarina anay zanakao tsirairay avy. Aoka ianao hampiomana anay foana Tompo ô, mba tsy hadiso lalana anay zanakao tsirairay avy. Satria ianao no Ray be fitia. Ianao rery ihany no mpitarika anay fa tsy misy hafa Jesosy a! Ka misaotra mankasitraka Anao. Misaotra mankasitraka Anao Jesosy malala o! Apetrako Aminao Jesosy a izao fotoam-bavaka izao. Ok Ianao Jesosy a! Hitana izany ao anatin'ny ranao soa. Rakofy amin'ny ranao soa Jesosy izao fotoam-bavaka vita izao. Mba ho voninahitrao. Mba ho voninahitrao. Mankasitraka Jesosy. Misaotra Yeshua Mashiah. Dera ho Anao rery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra. Sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Misaotra Ray malala. Misaotra Ray malala. Satria Anao ilay Masina. Nao lay Masina, Nao lay Masina, Heniky ny voninahitrao ny tany rehetra, Heniky ny voninahitrao ny tany rehetra. Misaotra Yeshua, misaotra Ray malala ô. Voninahitra ho Anao irery ihany. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen, amen. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fotoam-bavaka teto anio a. Ah, amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a. Mahereza tompoko. Enga anie nahazo hery tokoa ianao a ny amin'ny fotoam-bavaka izay vita teto a. Satria raha ohatra ka tsy nahazo hery ianao dia mampalahelo satria tena ahazahoantsika hery vao mihitsy a ny mivavaka toy izao. Voninahitra ho an'Andriamanitra tiantsika ary tia antsika ary Izy ihany no ho andrandraintsika satria ety amin'ity tany fandalovana ity dia mandalo isika ety. Ka mahereza hatrany tompoko a, satria tiantsika ny Tompo a, ary maminy isika. Mijoroa hatrany, mijoroa hatrany a, ary mbola afaka manohy mivavaka ianao a, raha mbola misy fotoana, raha mbola misy afaka mbola manohy mivavaka ianao raha mbola misy fotoana. Dia ny Tompo anie hiaro anao sy ny ankohonanao raha misy ankohonana ianao a, dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a, dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Izay raha tompoko dia mametraka veloma aminareo tsirairay avy aho a, dia samia tahin'ny Tompo daholo ô. Aleloia, Amen.